Mbola mandritsy lavoloa ireo vahoaka any amin'ny ilan'ny antsonosy iny ary misy fiatraikany hatrany amin'ireo mpitandro ny filaminana manatanteraka ny asany zandry ny farany teo zandaro no lavon'ny balan'ny dahalo tany amin'ny tanàna iray antsoina hoe Tsivory. Zandary misy roa no maty lavom-balandalo tany amin'ny faritra nosy iny farany herinandro lasa teo dia ny adjudant Iasy Zafinandro, commandant de brigade ao anivon'ny commune Tsivory sy ny lefiny Hibary Jean Mananiraka, gradé et d'encadrement. Mitantara ny zava-nitrangany General Lumen Fidel Raslouf, lehibe ny etat-major'ny zandary maria-pirenena. Ka moa rehefa tapitra ny atao hoe opération, indrindra ny opération anitsihany kodaria de namarina na lainga de somary mahazo aina le dalo de somary miverina kely ka nisy afako maly zany a, nisy anatromba anakiroa zay azo atao hoe ekipa anakiray ihany nanao azy satria toerana tsy de mifanalavitra loatra. Ny anakiray zany a nyseho tany amin'ny distrikt ny Ambosaratsiny teo amin'ny folo amaraina teo tany toerana atao hoe Tranomaro teo amin'ny 5 km miala amin'ny Ambosaratsiny. Nisy dalo zany a 80 miaraka amin'ny Basomborona de naka dangalatra ombo 50 ka tany mikaikaiky n'io zavatra n'io alatrombo io a efa nakafepetra zay de efa misy foana zany nisy atao hoe groupe d'intervention zay napetraky ny groupement anosy tany efa groupement d'intervention io zany a misy zanda 5 zay fehezny manamboninahitra anakiray. Fanotorana andian'olona kosa ny brigadin'ny zandary maria-pirenena ao amin'ny kominina Panevena, distrikan'ny Voemara, faritra Sava. Noho ny fisamborana mpitandrina iray tany toerana, voaroroy ho nakakeriny sy namony zazalakely efa taona no fototra zany etraketraka zany. Nisy pastera zany a zay nahihina namono zazakely efa taona no voasambotry ny zandary teo amin'ny brigady ny Ampanefena de rehefa voasambotry ny zandary, zandary moa efa mahafantatra ny zava-misy ery Madagasikara indrindraindrindra ny tapany avaratra iny de efa nisambony izy a de nafindra malaky tany amin'ny Voemara de ny zavatra hihina zany a de tonga satria be dia be ny fokon'olona zany ny tonga tao amin'ny ny brigadin'ny gendarmerie ny Ampanefena nitady an'le pastera zay nahihina hoe namono an'le zazakely. Zazakely io zany ohatrany kidina pinina de tsy hitany andritry ny herinandro ny afarany hita le zazakely fa efa maty misy namono misy nanakenda de commandant en brigade ny Ampanefena mihitsy no nitondra an'le pastera tsy nitsoaka fa ny elana zay fitsaram-bahoaka zay de noentiny nyety commandant en brigade tany Voemara. Nisy 500 olona nalefa tany amin'ny tribunaly ao anatin'izany le pastera sy ny sakaizany sy sakaizany moa zay tena namono an'le ankizy lahynkely efa taona. Vokatra ny tany tribonaly a 8 anatin'le 500 misamborona no tazonona vondromaika ao anatin'izany a le pastera sy le sakaizany. Olona misa 500 no nisamborona tamin'ny tiraraty 8 ny tazomina vonjomaika ary isan'izany ilay pastera sy ny vadiny.